Manlona namoan'ny fitondrana ankehitriny dity fampisamborana ny lolon'ny Madagasikara voafidy l'île sans René Roland de Roland dia manao izao fanambarana izao ny vondrona mapara ampanjakaina tanteraka eto amin'ny firenena malagasy ve ny jadona ka tsy azo atao intsony ny fanehokevitra demokratika. Ny lolona l'île sans René de Roland dia tsy nanao afa-tsy ny nanambarany tsy mety eo amin'ny fitantanana ny firenena araka ny andraikitry ny lolona voalazan'ny andininy fahavalo ambenimpolo ao amin'ny lalam-panorenana momba ny fanaraha-maso ny asan'ny governemanta sy ny fanaovana tombana ny politikaky fanjakana. Anjaran'ireo amin'ny fahefanam-panao lalàna raha teo ny mipetraka ho arofanina ho an'ny fahefanam-panatanteraka dia ny filohan'ny repoblika sy ny governemanta izany. Koa eloka fahotana mahafaty ve ny fijoroana ilazany marina momba ny zava-misy mampagnirifiry iaina ny malagasy rehetra ankehitriny izay efa nambarany fivondronan'ny eveka katolika sy ny société civile ihany koa ary indrindraindrindra mampikaikaika ny vahoaka rehetra isan-tokantrano manerana ny nosy satria tena mianjady aminy. Sa apetraka ho zava-paty ve ny fiarovana ny vahoaka sy ny fitiavatanindrazana ka sokajiana ho flagrant délit? Fanonganam-panjakana ve ny antsonin'ny lolona l'île sans René de Roland mponina isaina ampahanginana any an-tokantrano tsy misy koronta ary ampisaina ampilaminana ny mpitondra amin'izao zava-misy eto amin'ny firenena izay efa mahavakivavany rehetra na eto an-toerana na ny ivelana, indrindra ny fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena sy ny fiandrianam-pirenena izao? Ny vondrona mapara dia manambara fa adidiny ny olom-pirenena rehetra ty tanindrazana, indrindra ny olom-bofidy, ny miteny momba ny fitantanana ity firenena iraha manan'ity na momba ny sosialim-bahoaka izany na ny ara-toekarena na ny ara-politika. Ny vondrona mapara dia manameloka ny tsy fanarahan-dalàna amin'izao didy fampisamborana ny loha olona l'île sans René de Roland izao ary tsy anaiky izany fisamborana izany. Aoka atsahatra ny fitiavatena sy ny kolikoly ary ny fanaovana varoboba ny harem-pirenena sy ny tanindrazana fa aoka ny tombontsoan'ny malagasy manontolotsaika anavaka no tena aoka tsahana masina ny tanindrazana fa ny fitiavana ny lehibe indrindra.